Zay fa intsika eto moa any matoa Augustin de Mananory resaka indrindra makasika izay resaka hoe revolisiona tamin'ny taona 1800 zay ny zavantranga aloha zany efa nanamafy teo ny colonel Elac fa tsy nisy mihitsy ny fionana miaramila talohan'ny zavantranga tamin'ny 7 febroary zany anisan' izay fanambaran'ny colonel Lilson ihany koa izany tamin'ny omaly afony izy izay nivahiny teto amin'ny platoan'ny Viva andriamatoa Augustin de Mananory nanahoana tokoa zany atao hoe revolisiona izany nareo ve ny tena nitarika sa le vahoaka tokoa no nitrotra no nitrotra tao anatin'izay azy zao atao hoe fangejana azy tanteraka zay milohany amaliko nyfantaninao angamany de tiako any a ny mamerina sy manamarika fa anio a dia andro ny tsika mba anamariana zay atao hoe ratra teo anivon'ny tantara izany ary miondrika mpanajana manoloana an'ireo zay namony ainy zay martioro nytolona itsika nanamarika zany revolisiona 1800 zany manoloana an'izany koa de efa isaorana ianareo izay niaraka ny ombompo ny tonombavaka ny andro androany indrindra ireo namana zay marobe tokoa tonga de taninarenina nametraka reo fihazam-boninkazo teo amin'ny tsangam-baton'ireo martira reo raha iverina amin'ny fanontaninao hoe inona moa ny zavatra nitranga marina ka natongavana tamin'izay revolisiona zay ary inona no natonga n'izay etsy bahoaka ka natongavana tamin'ny fitondrana zay tetezamita angambany tiako tsaivina ihany fa ny tenako dia efa mpiara-miasa akaiky tamin'ny ramatoa Andry Rajoelina fony izy mbola be ny tanàna ary mpiara-miasa akaiky aminy akoa rehefa izy filohany tetezamita mandraka kehitriny izay manana ndraiky ny politika ihany koa izy nefa eto dia amin'ny maha olom-pirenena izay nandray anjara mavitrika tao anatin'izany tolona izany ngamba no hitondrako fitenenana sy hitondrako fanazavana ho an'ny mpanaraka ny fandarana eto amin'ny Viva televiziona sy ny radio tsaifitsika tsara ngambany fa nanomboka tamin'ny taona zay valo sy roa arivo na be ny tanàna ny ramatoa Andry Rajoelina dia efa tsapa sady fa nisy ilay azo lazaintsika hoe fanantenana teo amin'ny vahoaka malagasy hoe misy lehilahy samy joro sa andray andraikitra ary afaka hitondra fomba fijery vaovao teo amin'ny sehatry ny politika satria amin'ny mabe ny tanàna anazy voafidy anazy dia nametrahan'ny vahoaka natananarivo izy fitokisana kanefany a dia nisy reny antsotray izay fantatrintsika tsy valaparako ngamba ny fandraisam-pitenana eto fa nahatsapa koa ny vahoaka malagasy fa na de ny olona zay nofidiny isolo tena anazy eo amin'ny fitantanana raha-mpanjakana azy a dia hiaran'ilay didiko felobe ary nanaovana kely tsy mba mamindro nisy moa zany ny azo lazaina hoe tsanganjava raha tetsy aroa ireny valandresaka nataony andriamatoa amiral de deratsiraka ireny zay azo lazaina ami'ny teny vazaha manao hoe c'est le couteau qui a fait déborder le vase reny zany le ataoko hoe singam-bolo na lavo ny vositra satria efa tao amin'ny reo vahoaka malagasy zay nangiry firy ny aritra ny teritery jadona sinisa sinisisa ilay afanam-po te hitrotra hitady fahafahana inona tokoa moa ny zavatra nitranga hitatsika rehetra fa nisy tamin'ny fotoanandrony a ny fitondrana zay tsy refesomandidy teo ampilatan'olo tokana fa ny voalaza teo ny fangalana ny tanyny olona sinisa sinisisa tsy verenantsika zay fa ny ah zany tiako mariana de zao ilayntsika ankehitriny ny manamarika ny fotoana toitony mba tsy hanadosoana ny tantara satria betsaka ny olona zay miezaka ny andiso ny tantara amiko a de manana didy zasianao amin'ny mahamalagasy atsika mba hitandro izany tantara zany aoka tsy hodisoana ny tantara ary indrindra aoka tsy olotoana ny asan'ireo martira zay lavo teo ampanefanany didiny amin'ny fitiavatanydrazana tanatin'ny tolona tsy ny 7 febroary ihany fa manomboka tamin'ny taona 7 amby efapolo sivinjato sy arivo
tamin'ny 25 martsa tamin'ny taona 2007 sivanjatarivo tamin'ny 30 mai tamin'ny taona 2022 tamin'ny 10 aogositra tamin'ny taona 2020 sinitsasinsisa ary manay aho raha tsy mahay maka lesona isika indrindra ny mpitondra dia hiverimberina izay tantara ary hitondra ratra sy fery vaovao ho an'ny Madagasikara ka mila mananjalanja antsika ankehitriny vampitony zao ahafahana makaso sainana tadio tsara ny zavatra mitranga ny tenaka moa de mba nivezivezy eran'ny vazatany efatra ihany any Guadeloupe misy ny musée mikasika ny fanandevozana musée de l'esclavagisme zay ratra mafy teo amin'ny tantara ny ainandreo mponinareo any Rwanda misy ny musée ho an'ny masakra tamin'ny taona 1975 ny famonoana tany ary ny any Afrika Atsimo misy ny musée mikasika ny apartheid na ny ady tamin'ny fiadiana tamin'ny fanavakavaham-bolokoditra sinisiasinisisa eny fa na dia ny firenena matanjaka toy ny Etats-Unis aza dia nandalo tantara ihany koa izay ratra ho azy ireo satria nisy tany ny guerre de sécession nisy ny fanavakavaham-bolokoditra sinisisa na i Frantsa izay azo lazaintsika fa nisy naterahany tsinao hoe repoblika aza tamin'ny revôlisiona tamin'ny taona 1789 1787 nisy ny prise de la Bastille dia tatatsika tsara ny tantara fa izay no nahaterahany repoblika satria rehefa nisy ray revôlisiona izay nampirodana ny fanjakana tsimy izay fanjakan'ny ireo azo lazaina hoe dynastie dia teraka ny atsonjareo hoe fitoviana égalité fralahina fraternité ary indrindra ny fahafahana liberté izay azo lazaina hoe sotoaviny repoblika ny fandimby eto Madagasikara zany de zao tokony akalesona isika ny fidy filoatsika filoham-pirenena ny tenako zao isan'ireo olona nampandany ny filoham-pirenena kanefany somaro mampiaia ny zavatra mitranga satria to asa ny fahefana be loatra eo ampelatanana ve no mametraka anao ho ambony ny lalàna lalàm-pandroenana izay tokony fianao sa ny olona mpanolotsaina manodidina anao no manosika anao amin'ny lalana tsy hoety ka mahatonga anao indraindray alaim-panahy ho tondray mpanjaka tsy refesy mandidy mametraka fanontaniana itsika amin'ny vanofotoana ankehitriny fotoana ny hampieritreritetana zao ary betsaka ny olona zay miezaka ny mandiso ny tantara ny tolom-panafahana nataon'ny ireo martiora hatramin'izay mitovy amin'izay ihany koa ny tolom-panafahana nataon'ireo lavo tamin'ny 5 sy 8 arivo ary matoa ny tena tamin'izany isan'ireo olona sah ny joro ny atrana mbavabasy dia ny tany ny atao hoe fitiava-tanindrazana ny mpiarabelona amin'ny tena tadidio a betsaka ny zavatra ny atrehana tamin'izany akoatra ny fampiororoana tsy mba nisy fotoana zany hoe nafahanao natory tamina kotoro zany ny fanenjehana tato amin'ity vivaty iny tenako nodidininy mpitandro filaminana satria teo ampandraisam-pitenenana dia eo samborona tato namana vitsivitsy nanavitra afaka nitsoka tany an-tanimbary ny ainany zany nahita fahafatesana ary betsaka ny namana izay nitondra fahaisana tamin'izany izany zavatra izany tsy nataonao sanatrian'izany hoe itolona mba hazahoana fahefana na itolona mba hazahoana toerana nitolona satria ny tany ilay fitiavana ny tanindrazana sy ny firenena hoe tsy maintsy mijoro anao raha olom-pirenena ao anefa ny adidinao ary nyvonina tamin'ny fotoanandro hoe raha maty a farafaratsiny mba misy asiny ny fahafatesako an'ity firenena ity tsy natahotra ny ogadra tsy natahotra ny faty raha nisy fotoana niaraka teny anosy ireny niaraka amin'ireo mpitolona dia lolaharana ny tena andeha haka reny ministera iny tsy mahamenatra amin'ny teny an'izany fa basy
tsy vanja no iatrehana eo ny loha. Fa nahoana ny vita zany? Satria lehibe kokoa tao anatin'ny tena ilay fitiavana amin'ny boboky ilay hoe mila mijorotsika manavitra ity firenena ity. Ary zaho miteny ankehitriny tsy mbola vita io tolona io. Tsy mbola vita io satria ireo fanatenan'ny vahoaka malagasy hiala tao anatin'ny zanjadona izany ankehitriny dia mbola lavitra ezaka. Ny verina daholo ankehitriny ny fomba fanao izay nitoerina tamin'izany tolona izany. Ny fanaparapahefana, ny jadona, izao karazan-dalàna rehetrarehetra mamofady rehetrarehetra zao natao teto amin'ity tany sy firenena ity. Ny lalam-panorana izay nilokalokana nanaovana fianianana io masom-bahoaka lanitra sy ny tany nitsahana. Izany ny zavatra misy. Ka azakaka itsika raha toa ny vahoaka malagasy ankehitriny mikikika fahafahana ary mangetaheta izy ankehitriny, mangetaheta fahafahana vahoaka malagasy ankehitriny mila mandiny tena itsika. Ia andriamatoa Augustin andriamananoro ny tolona tokoa moa na ny revolisiona nahazo lazaina hoe ny fanovana tamin'izany fotoana izany ady noho izay didijadona zay fandaniana farany tiako apetraka aminao hoe ianao toy ny teny hoe miverina indray izay atao hoe didijadona faneriterena inona ny marika ahafantarantsika an'izay hoe misy tokoa izay faneriterena fangejana fahorena lalina izay lalovan'ny vahoaka zay amin'izao fotoana izao. Ny zavatra tsapaka koloha ankehitriny betsaka izay niezaka aneo ny heviny teto amin'ny tany sy ny firenena tatoato nisy ny fitarainana betsaka ny syndika maromaro teo hoe natao amin'ny armady, natao amin'ny jirama, natao amin'ny mpianatra sy ny sisisisa fa herim-pamoretana no valiny zany. Iny fanaropanao gazety aza any e voalohany satatra ny zavatra zany fonja noho ny andro ny mpanao gazety ary tsy vitsy tamin'ireo mpitarika syndika no nahiditra ponja nakarina fitsarana mitovy amin'ny olona zay mpandroba sy ny olomeloka. Nefany ny tena mpandroba sy ny olomeloka tsy maty manota, miverina eto amin'ny tany sy firenena tsy maty manota. Ary azagaga itsika raha misintona lakolosy ny fikamana mbe iraisam-pirenena hoe aoko izay ampy izay tsy afaka hitsonytsika ankehitriny anoky amin'izao lalana izao izay mitondra ny firenena any amin'ny lavaka mangetsiketsika. Efa tsy zaka ny vahoaka malagasy ny fahorana miandry azy. Inary no atao raha ohatra hoe misy an'izay hoe efa tsy fahazakany ny vahoaka intsony ny zava-misy amin'izao fotoana izao efa miantra miverina indray ilay teo aloha izay nisiny ilay hoe revolisiona ny takianareo n'ilay revolisiona sy ny fanovana izay inona ny tokony atao efa napetraka ihany izay tamin'ny kolonely Lilson mala? Tsy anjarako izaho Augustin andriamanoro eto amin'ity ianao manjery ity no iteny hoe inona ny tokony atao. Tsy manana anjara didy amin'izany aho. Za amaolom-pirenena fantatro ny ataoko, ianao amampanao gazety anao fantatro ny ataonao, ianareo isatokantrano fantatrareo ny ataonareo. Tsy afaka ny iray tsy kombakomba amin'izao fandetehana ny firenena izao tsika. Ambavahomana, ampomeritreritra. Ankasitrany ianao andriamatoa Augustin andriamananoro nanaiky ny vahiny teto amin'ny plateau ny Viva amin'ity hariva ity.